Lasa aloha. Tantara indray miseho, nosoratan'i Iva Junior. Hovelomin'i Sofaniry sy i Nanja. Miaraka amin'i Zoma Aminirina, Faly, Christophe Rabearimanana. Mandray feo sy manatontosa, Nanja Razafindrakoto. Mandrindra ara-teknika, Mamy Arivony. Mba haingàna ry Dorothée a! Ny fety izay ao mety efa manomboka. Ka reto bottine reto akia manaikitra dia tsy afaka mandeha haingana a! Sa babe ndry a dia amin'izay mba tonga malaky tsika? Dia efa namboatra ary tsika rehefa raha izany a! Omen'i Kala ny deuxième entrée an'i Kala. Ndao fa tsy maninona e! Ao akia! Ao ary! Tsy hanao an'itony fatina bottine bottine itony intsony aho manaraka. Hitako! Tena manoro voa anah mihitsy ilay kiala Cynthia iny. Lazainy fa hatonina ahy reto nefa kay tery. Humm! Dia mba aza mitambesatra be ohatran'io koa ndry fa mavesatra be ka! Reraka aho. Sa ve hay ampidino aloha kia fa kay moa za nitondra ballerine ato a! Azafady akia ry Anastasia fa misaotra andriko aloha mibaby kely e! Ao ary e! Shh! Ndry kia manadala ka! Tsy fohy iny dia rehefa akaiky ho tonga dia manao an'ireny bottine ireny ndry. Ndao ary. Kay izao vao mizaha rentreko. Ouf! Dieu merci fa tsy tara. Fa ho tokoa kia. Maninona moa izany no hoe tsika sy ndry no aty fa tsy ry nenitoa voahirana? Ka tsy afaka akia izy fa be asa be a! Zarako aza mba olona roa no voasoratra ao dia mba ndry no nentiko aty ko. Oay, fa azany ao ihany fa tsy adino ilay deuxième entrée nifanarahana a! Ko ndry ary tsy mibaby hatramin'ny farany ko inona ny entrée omeko an-dry eo? Sady arakaraky ny entrée koa izany e! Raha tsy azoazoko dia omeko an-dry. Andry kosa akia, tsy misy an'izany eo a! Hay, jeren-dry. Ha? Tsikaritry ndry ve io sinoa mijery antsika tsara io? Aiza akia izany? Aza mbola mitodika aloha e! Fa aiza izany e? Efa hoe aza mbola mitodika any hoa! Chut! Hatramin'ny nahatongavantsika teto tsy niala taty mihitsy ny masony. Io amin'ny faran'ny latabatra misy antsika io e! Ah, ie! Za efa saika hiteny an-dry koa. Fa ohatran'ny efa soarasoara izy izany akia. Efa madivadiva tsony ny ray. Izy, avelao akia hijerijery eo a! Oay, efa reny ny sakafo. Eny tokoa. Ary ohatran'ny kely akia izy izany an! Izao ve akia hahavoky? Ndry koa sahala mitapy. Fa angaha natao hahavoky ny entrée e! Fanokafam-bavony io. Dia mba aza laniana daholo sao ataon'ny olona hihinan-kanina fotsiny indray ny fodidia aty. Mba vazavazaha re tsy ity e! Sady feno vazaha sy sinoa mihitsy ato izany an! Mety fianakavian'io vehivavy atao mariazy io ngamba ireto? Ie, mety. Hum, kopy ndry ry Anastasie fa lasa ilay olona teto akaikintsika teto ah. Jayce, calme ndry e! Azafady ange ry tovolahy bogosy e! Mbola misy anjara sakafon'olona roa eto azafady. Mbola mivoaka mivetivety ry zareo. Mahafinaritra ihany kay ilay mamonjy mariazy e! Heno aky! Jereo indray nge fa mbola aty foana mason'ilay sinoa be io e! Sao dia misy tsy mety ary akia ny fihaingontsika? Shh, tsy azoko koa ny tenin'ity sinoa ity ah. Shh, tsy azoko koa ny tenin'ity sinoa ity ah, tongava. Saingy hanontany an-dry koa aho io fa tena tsy azoko ny tiany atao. Mijerijery ohatran'ny olona mitady ady izany. Hitako. Misaotra indrindra ry se a! Ito ny an-dry dia tiany ah. Ao, jerijereo kely aloha ny manodidina sao misy mahatsikaritra. Soa fa natao betsabetsaka ny sachet nentiny. Tonga dia ataoko ato ny ndry a. Ie, ataovy eo kia. Tsy natambatro sachet iray fa atokako. Sao dia hiady an-dakanina eo indray mantsy. Ataovy haingana ka. Dia modia fanina avy eo. Azafady madama. Manaitra koa ilay sinoa lahy ity. Andidy no mitady namana andeha e. Inona akia moa izany lazain-dry Anastasie? Tsy azoko fa ohatran'ny mikentsokentsona be izato fiteniny. Salama ramose, inona no tianao lazaina? Mila partenaire tianao andeha hila gasy. Hay ve e! Mitady partenaire hono akia izy fa handeha amin'izany ery izany ah! Loza koa akia ity fiteniny azoko. Ka iza aminay roa hono ry sinoa no tianao e? Ah namanao tsara da le io tiako. Hum! Ndry izany teneniny izany ry Dorothée ah! Ndana akia! Shh! Ko raha tsy nisy namosavy akia ko anti-dahy io no hanao afindrafindrao miaraka aminy. Mangataka partenaire anao tianao madama. Mbola mademoiselle ka. Ny mitranga analako. Hay, izy Dorothée dia za no Anastasie. Ah, faly Dino mahalala anareo ah, andao andia Dolante e. Ndana hono ry kiry Dolante a. Ndana fa ataoko tsarambina ny poketra-ndry. Zato fanonony ny anarako e. Dolante hono, poa poa. Ah, andao tsika sao tapitra ela hahavita anareo tazomiko. Tena efa noheveriko tsy ho tonga ndry. Efa fotoanan'ny fanomezana izao ve ki dia tsy ho tonga f'inona ary ity a? Asaoko. Ah! Aiza aloha izany alina izany fa za izany noana e! Efa tsy nahandro vary atoandro aho fa efa manantena an'ilay ho avy eo. Efa ireo misarona ambony latabatra ireo e! Raha tsy nitondra sachet maromaro aloha tsy nahazo an'ireo an! Misy hena ao an! Dia le entrée faharoa iny koa mbola nitondrako. Dia ny nem sambosa dia caca pigeon koa. Dia miampy an'ilay endy akoho. Tena tsy namelan-dritra tsy nahafeno sachet an! K'inona fotsiny akia no nandehanana tany an! Sady tsy hita ange akia izay maharatsy an'izany e! Ko tsy aleo ve moa nentina nody toy izay sy mba tany fotsiny? Za efa voky be fa lanio daholo ireo a! Humm! Ary mbola matsiro be izany. Tena mangetaheta akia a! Omeo rano kely aloha ry kala a! Oay! Misy jus tokoa kia ao fa hadinoko a! Tonga dia alaivo ao anaty frigo ao. Ok ary e! Toa misy labiera koa ary ato izany ko! Dia divay mbola anaty tavoahangy mbola tsy nisokatra. Tsy mahalala an'i Dorothée angaha? Nomen'ilay sinoa iny ahy akia io divay io a! Dia ny anjara mofo maminy koa aza mbola nomeny ahy. Izany ve? Ie, ao. Oay, fa miresaka an'iny sinoa ihany akia ndry a! Nanao ahoana ny niafaranareo tao omaly? Rehefa avy nanatitra an'i Kala iny izay a, dia mbola tsy nody fa mbola namonjy resto tany Ambodikely. Tany Ambodikely? Hum. Fa angaha tsy misy resto ety akaiky ety raha tsy any lavitra be any? Inona no raharahiako an'izany? Lesona ny antoka ny rehetra. Fa sakafo akia izany ka sakafo. Izay nafarako dia novidiany daholo, lasopy, pizza, gilasy. Kay! Na handeha akia nareo dia tsy mba nilaza tamiko hoe ho any. Amin'ny rendez-vous anay amin'ny sabotsy akia ndry entinay a! Efa noteneniko izy. Hay! Dia mba misy feeling ve niaraka tamin'ny nitsangantsangana akia? Hum, inona koa ny eo? Ny resakay aza manao atsimo sy avaratra. Maty hasina mihitsy ny anarako fa dia isaky ny mihetsika dia dolente dolente izany foana. Miaraka amin'ilay feo ketsiketsina. Ohatry ny henoko eto ilay feony. Sh, inona akia ny iraharahiana an'izany ry kala a? Fa izy ve aloha mbola tsy nikaoty an-dry e? Ntra, Efa tamin'ilay afindrafindrao iny aza izy no nikaoty ako. Izany? Dia inona no navalin-dry azy? Humm, mbola tsy nanome valinteny azy aho. Ataoko ahoana akia miaraka amin'iny efa antitra be iny? Sady Rabry koa nge akia ka miandry ny valinteniko fotsiny e. Dia tsy haiko hoe iza no ndeha ho ekeko amin'izy roa. Humm, diniho tsara akia. Fa omeo sachet aloha fa hoentiko hody ireto ambin-kena sy sambosy ireto e. Mba ataonay laoka hararivako. izany tsy hitako e! Tsy te hahalala sa efa nanambady? Aiza koa lesy dia hoe manambady a! Sahirakirana kely fotsiny. Sahirakirana? Inona no manahirana anao fa sao dia misy azoko anampiana anao? Resa-pianakaviana lesy izany a! Eny e, fa ahoana ihany aloha ny valin'ilay resako tamin-dry iny e? Efa ela be nge izay mbola tsy novalian-dry foana hatramin'izao e! Ilay resaka ho inona moa izay Rabry? Ilay hoe mbola ho kotiko ve ndry sa tonga dia hiaraka amiko? Fa angaha niteny an'izany tamiko ialahy? Mody manadino a! Eny e, tadidiko iny fa ny havaliko an'lah no tsy haiko. Ka valinteny tsotra ange no tiako hoteneninao amiko ry Dorothée e! Hoe tia ahy ve ndry sa tsy tia? Hum, tsy haiko ka! Fa ao ary aloha za lesy mba hividiano voanjo roa kapoaka etsy dia omeko an'lah ny valiny a! Ay, andraso vetivety ary a! Dia inona izany no havaliko an'i Bruno? Dia ataoko aiza ilay solo be iny? Iny koa nge efa antitra be ihany ny olana aminy fa izy misy vola e! Ity anankiray ity kosa tanora tsara fa tsy misy vola nefa. Zay aho dia tonga. Ty le voanjo. Mbola nampiako iray kapoaka aza. Merci beaucoup lesy a. Tena ho voky voanjo aho androany. Zany e. Dia ahoana amin'izay le valinteny ary e? Fa valinteny inona foana e? Ka hozy ianao hoe hividiano voanjo roa kapoaka aho dia omeko ny valiny. Ie. Niteny aho hoe omeko ny valiny fa tsy androany. Kii! Dia rahoviana indray izany? Amin'ny manaraka. Izay fa veloma dia mahereza lesy a! Ataovy commande na aleo aloha Jeno mividy azy. Dia inona akia no hanina ato? Ny ahy akia ataovy composé iray dia tsy asiana lasary a! Mba mipetraha tsara ry anona fa aty anaty resto luxe be ohatr'itony ve hisy composé a! Ah, inona tianao Dolantin? Zay indray le Dolantin, maharikoriko ahy mihitsy. Ny ahy ataovy lasopy fruits de mer ary e! Ah, any Dolantin inona ho anao? Any Zino ly cantonais. Ampitovio amin'izay koa ny ary Lim. Ah, garçon, garçon! Ah, ty commande-nay. Ah, inona vaovao nareo? Inona moa ny vaovao eto fa izao faly mahita anao izao sinoa. Izao mahazo namana sinoa izao. Ah, tsara zany, tsara zany. Ah, za tonga efa ela ela teto. Ah, tsy mahay teny gasy tsara, mbola mianatra sinoa. Hay, fa ianao ve ry Lim efa manambady? Ah! Te hiantso. Sinoa ve manana vady? Vady! Ah, tia, tia. Ah, salaka vady sinoa. Ah, divorcé sinoa. Hay ve? Ah, Tino mitady vady tsara, tsara, tsara tale. Zany? Dia iza hono no tian'i Lim ka? Ah, namanao io teny sinoa, Dolonte. Halako izao Dolonte Dolonte izao ka mahatsiravina. Azafady fa Tino tsy mahay teny gasy tsara a. Ary maninona akia ndry tsy miteniteny a? Hum ka tsy misy azoko akia izay lazain'ilay sinoa io k'inona no teneniko eo a? Dolonte izany foana no mba haiko tenenina dia izay. Ah tonga tsakafo mazotoa tsakafo naleo. Hum tsara be ty izany a! Tena tiako be. Hay kay tony zany ry cantonais zany e! Mba tsara ihany kay. Tsara sakafo. Inona hono e? Tsara ve hono le sakafo? Ie, tsara be, tsara, tena matsiro be. Donatella an! Mety teny avy any tianao lazaina. Hum? Teny inona izany? Tianao tia anao. Anao tsara toja a! Mahafiatifaty be. Tsy azoko fa mitenena tsara ka. Tia anao izaho. Love love be amin'ny Dolotin Tinoa. Izany hono ity a! Love love be amin-dry hono sinoa. Izany ve ry Lim? Tena marina izany. Tara aminao Tinoa. Ataoko vady Dolotin la manaiky. Tena kivy amin'ny anarako aho marina mafy. Zany akia fa valio a, miandry an-dry le sinoa a. Ndraso anaovako azy. Humm inona no tian'i Lim ary e? Mbola mpifilafilaina sa tonga dia ekena sa lavina? Ianao ty mifidy fa njay ty Donaldin ka! Fa ty no ty an'i Donaldin, love love be! Humm mbola hieritreritra ara izany. Ah tsy blem zany, tsy problème, ty no mianjy foana. Fa za hoa mbola noana foana e! Gaga fa mbola tsy mety voky amiko. Ah! Mbola noana Tanjy? Tandremo akia izany ry Tanjy a! Tsompo ô! Mifona aho fa tsy zakako ilay Tanjy! Anastasie rehefa tsy Tanjy Tanjy izany ry Lim a! Shii! Tsy olana izany kaminy ry Lim a! Izay antsoinao ahy dia mety. Fa za noana hena jus de misao. Ah! Vidinty ianao zany hein! Garçon ah! Ampio misao de jus ah sy hena anay telo. Atao malomalo. Aza adinoina akia ny mampiasa an'le sachet nentina. Tsy miraty occasion zany tsika ry neny ah! Efa nampiasaiko hatramin'ny nahatongavantsika teto aza fa ndry nga ahoana? Efa misy an'le vary jus teo ato fa calme ndry. Dia ahoana akia ny hevitry ndry amin'ilay sinoa iny a? Misalasala ange akia ary Anastasie e! Fa misalasala ahoana koa ary e? Ka izy efa antitra be iny akia a! Ataoko ahoana ny hiaraka amin'iny? Iny ve tsy efa akaiky ho faty? Humm mbola tsy te ho faty vady tanora akia aho ka! Eshi! Zany ary ny tsarako! Rehefa maty izy dia ndry mandova ny fananany? Humm! Mpanakarena be nge akia iny e! Zany e! Humm! Fa taiza nahalalan-dry an'izany? Talohan'ny sabotsy teo izy nifanena tamiko dia nentiny tany aminy aho. Nga? Humm! Fa sakafo izao ka sakafo an! Voky hanina hatrany an-tendakeliko mihitsy aho. Dia nanontany ahy mombamomba an-dry izy. Efa manambady ve hono e? Manana sipa ve e? Hendry ve e? Sy ny sisa e! Fa nga akia mba manendrika vadina sinoa ihany ity za? Tsy haiko akia fa idiro dia hita eo ny tohiny an! Ny volany sy ny harena miandry jerena ry anona a! Mino aho fa tsy ho ela iny dia hody any amin'ny varo-tsy mifody. Fa raha bry izany ataoko aiza ozy ndry ka? Raha bry iza? Efa hoe misy an'izay Bruno izay hoa any mikôtikôty akoho. Hum, dia ahoana? Hanary sinoa izany? Aa. Fa ataoko ahoana fotsiny ny hiteny an'i Rabry hoe tsy tia azy aho fa misy olona hafa miaraka amiko? Tenenina fotsiny izy hoe tsy mety ny amintsika dia vitako. Sady raha sinoa mahavidy anao antsika misy harena fa saingy ity izy efa azo amoron-tevana ity fotsiny izao no indro kely amiko. Dia ahoana ihany ilay valin-tenin-dry ry Dorothée fa miandry foana ange aho e! Ka. Ka inona e? Sa tsy tia ihany ry e? Tsy any ka! Tsory re raha tsy tia ihany ry e! Fa za lesy efa miaraka amin'olona, nataoko ihany tsy hiteny fa menatra an'lah aho. An? Olona iza? Any izay sinoa izay. Tena tia ahy izy. Dia izay ny antony tsy ahafahako miaraka amin'lah intsony. Tsy mety lesy ny amintsika, aleo amin'ny manaraka tsika miaraka. Amin'ny manaraka roviana ndray ary tena tsy azoko. Ka zay e! Rehefa amin'ny fotoana mahamety azy lesy a! Fa dia manao ahoana loatra ary izany sinoa lazainao izany no dia handavanao ahy e? Mbola ho hitanao eny ihany izy fa mahareta kely lesy Rabry a! Zay fa bye bye elah! Ah, tianao taniko? Tena tiako ka! Sady ngeza be ny tsara! Mahatamana! Afaka ajanona aty Dolonte dia mipetsaka mialaka amiko eh! Izay indray ilay Dolonte fa hoe Dorothée hoa! Ah, tianao tsy mahay miteny gasy tsara! Ka mila mianatra tsikelikely elah e! Dia tsy mandiso anarana intsony. Fa zaho aza zany ry papa sinoa noana a! Noana anao? Noana inona? Noana vary sy hena. Ah! Dia misy va lion va lasopy ato? Ny lasopy inona? Latsaopy ato, matsiro be sady manja be, andraso alaiko. Hay ve lasopy akoho e! Alefaso fa tsy maninona fa tiako io. Ah, hita le. Mbola mihitsy ao la mbola ampy vadiko. Ah, ty no ty mandainga, ty mandainga. Ty idoloté lima. Ataoko maliady dolonté. Zany ve? Ah. Sao dia mandainga ary ialahy a! Tena alain'lah vady koa ve za? Marina voatà mahafaty izany dolonté. Ohatray. Ary toa mahay miteny an'izany voatàna mahafaty izany sahady ity izy. Mba iza koa no nampianatra azy an'izany? Fa za lima tsy ampijaliana a! Mila ampiadanina tsara a! Ao! Enao miadana tsala mialaka amiko ty mitsy injalinao amiko valy laoka trano tsala vola mitsy tomobila tsala be tsika mande lesto foana. Tonga dia tsy mila ampifilafilaina tsony zany elah fa tonga dia mampesy direct. Ah ty azoko tsala teninao. Manaiky anao aho Lima. Tia anao koa aho. Marina voatana mahafaty. Bisous allez. Mba manao ahoana izany vadina sinoa izany kay? Ao akia, tsy hay atao tsara tsy hay atao ratsy. Dia mba romantique ve iny? Inona koa no romantique eo? Tiako be Tolante, tiako be Tolante, izany foana miverimberina eo am-poto-tsofiko. Hatramin'ny hoe fotana mahafaty. Izany avy ange kika efa hainy e! Tsy haiko hoe iza nampianatra azy an'izany tany. Dia navelan-dry ihany tanteraka izany ny momba an'izany Bruno izany? Aa, teneniko izy hoe amin'ny manaraka tsika miaraka fa za aloha izao mbola hanambady sinoa. Dia izany ve akia no navalin-dry azy? Tena mba hafa koa ilay valin-tenin-dry ka! Fa hatramin'izao ange mbola tsy hitako na ny salova-tavany ary e! Eh, rehefa mifanena amintsika roa izy dia atoroko an-dry eny foana e! Fa ndao hivoaka ato amin'izay ka! Dia atao ahoana ireto ambin-tsakafo ireto? Avelao eo kia! Volan'i Lima no nandoavana an'ireo fa angaha volako? Aa, tsy mety izany ry anona! Andraso fa mivatsy an'ilay fandehany aho. Mitoditodiana hono ndry fa hanao mission kely aho. Eo ary. Izay. Ndao amin'izay hivoaka. Dry, fa tsy Bruno ve io? Aiza akia? Io manao akanjo mena fluo sy vert fluo io kia a! Zato fekanjo! Matahotra ny tsy ho hitan'olona dia manao akanjo mareva-doko. Io ve? Eny hoa! Humm! Ohatran'ny tsy ratsy an! Manao ahoana nareo roa vavy? Salama tsara lesy a! Fa fantatrao ve izay? Io namanao io izao no fantatro. Anastasie no anarako. Faly mahalala anao. Za kosa no Bruno. Salut elah! Elaela tsy hita ndry ry Dorothée a! Sady mampifilafila be a! Dorothée nge io e! La reine de famille lafilany io raha tsy fantatrao. Ary aiza elah zany? Avy nanao commission aho dia mba handehandeha kely ihany e! Fa ahoana ihany le tena valin-teninao ry Dorothée a! Efa 2 taona izay toa arirariranao foana. Ka efa noteneniko an'lah nge hoe aleo aho amin'ny manaraka tsika miaraka fa mbola miaraka amin'izay sinoa izay aho ako. Fa mbola tsy nisaraka ihany ve nareo e? Bruno a! Maninona kay raha mitady hafa e? Lema a! Hum? Fa manina amin'izay kay tsika raha mba miroso amin'ny raharahantsika e? Malady ve? Ie. Sa inona kay manakana antsika tsy hiroso amin'izany? Ah, aloha loatra, aloha loatra. Mianjikanjy kelikely isika. Lema mbola mianjy vola vanisina. Dia mbola hiandry firy taona indray ary e? Ah, kenken sisa kenken. Ny sinoa tsy mamitaka dolonte zany e. Ka tsy hitako izay antony iarahantsika raha izany. Tsy vodiondry, tsy soratra, tsy mariazy. Aleo misaraka raha izany fa. Ah, tsisy misaraka, tsy misy misaraka eo eh. Mbola love love be an dolonte sinoa. Te haka vady anao za. Ka ndao ary hanao mariazy raha izany. Ah, anao ty ty mahazo lesaka e. Miandry vola kalama va ny sina za de atao mariazy tsika. Ay de vita mariazy zany tsika vao miteraka raha izany. Ah ty olana zany Jelly. Manahoana ramose kely? Salama. Fa iza moa azafady? Eii, dia hadino sahady ve? Anastasie re a! Hay, le naman'i Dorothée ve? Ie. Hum, mody tsy mahatadidy an! Aa, tsy hoe izany fa mbola vaovao amiko fotsiny ry ka. Hum, ndray izato endriny e! Karanarana endrika, vazahazaha fiteny, gasigasy fitafy. Hum! Samy fahasambarako raha lasa vadin'io. Tompo ô, aza mitondra ahy amin'ny fakam-panahy. Eh! Anastasie! Eh ô! Ouh! Lasa izy izany e! Anjay zato molony. Malefadefaka ery. Mavomavo kely mampite hanoroka. Anastasie a! Ao ve? An! Ie, azafady fa variana kely aho. Ahoana hozy ianao teo? Inona ny vaovao an? Fa ho aiza aloha ndry izany e? Andeha hody aho io ka. Hiaraka amiko angaha se? Fa aiza no misy anao? Eny Amboatavo. Hay! Tsy lavitra anay kay. Izay eo Antsosety. Ndao ary e! Ndao! Za nge ry Bruno tsy tia mandeha bus e! Za mantsy tia mandeha tongotra be mihitsy. Tsy maninona ka. Fa Bruno ve aloha tsy noana e? Noana? Noana kely ihany aho ka. Ndraso ary. Ity misy mofo akondro sy mofo laisoa dia misy nem koa. Fa, fa. Aa, any re fa eo dia mody maty kamo tsy te hihinana eo nefa ao am-po milendalenda. Avy namonjy fanasana dia mba mivatsy kely e. Misaotra ary e. Matsiro izany. Fa hono hoa, Bruno ve efa manambady? Aa! Na sipa ary tsy ananako ko. Hay kay mitovy ihany tsika ko. Izany e? Hum, za koa kay mbola tsy manambady e. Na sipa koa aza mbola tsy ananako. Tsy hoe bedy manao sipa fa mbola tsy misy mikaoty e. Efa fantatrao ihany e! Izany a! Sipa manja toy izao ve dia tsy hanana fa ndry koa dia maka fanahy ery e! Tena marina anie izany e! Sa hosipainao aho? Be vazivazy koa Anastasie ity ka! Tena marina ange izany e! Tena kivy ary kala. Fa kivy amin'inona ry anona? Amin'ilay sinoa kia. Fa ahoana e? Ka ty izy mbola tsy mety misoratra amiko ko. Raha maty eo zany io ko tsy hiala maina toy ny ady vovo tsy nahatrera-drano tsika. Ka tereo izy e! Za ve dia tsy hay? Ka efa nataoko daholo ze azo atao fa ee ee. Miandry an'izany volany tsy mety tonga avy any Chine zany hono izy vao hisoratra izay. Ka zay zany e! Mila mahandry tatana akia a! Mila manao sacrifice raha te hahazo zavatra. Aza mijery an'izany fa ny harem-be miandry an-dry hoa jerena a! Mba anarany ve ky mba manambady papa sôsy fa ee ee. Ndry indray no mijaly. Ny mampanahy ange akia dia raha sanatria ka maty eo aho iny, tsy misy dikany mihitsy ny niaretako taminy. Eii. Mivavaha mafy mba tsy ho faty alohan'ny fotoana izy dia izay. Fa aiza izy izay toa ndry irery no ato? Lasa nivoaka any. Hamangy an'izany namany izany hono. Hey! Ah! Za zany ry anona noana ka! Noana hena sy lasopy chinoise. Aiza ho aiza eto moa ilay tranony? Misy papay sy voasary maniry eo amin'ny vavahadiny. Andraso dondona ny vavahady. Azafady mba hitady an'i Bruno aho. Anastasie, mandrosoa. Misaotra. Fa hanao inona aty ianao? Aa, tsy izany fa misy tsy salama ao aminay dia hitady olona izay manana voasary aho mba hangataka raviny hoe vohana. Hay ve izany e! Ie. Ao fa ampangalako an'ilay gardien teo ndry. Fa mandrosoa aloha aty an-trano e! Ka saika hoe haka an'ireo ravim-boasary ireo ihany ange aho e! Aa, mandrosoa fa aza menamenatra toy io moa e! Eny aroko. Oay! Tranonao ve ity? Ie! Tranoko ity. Gardien-ko le namoha anao teo. Ka hosorana tantely ve sa menaka hono zato izy aloha e? Inona re ity mahazo ahy e? Te hiantsampy mafy eny an-tratrany eny aho izany. Rehefa tsy hiteny izany ry dia izaho no hikarakara an-dry a! Vetivety fotsiny aho a! Any ivelany any izany ity mody manao nofanofa. Hay kay izy tena humm! Volofoloina ery ny tratrany sady bokobokona tsara. Tena babo aho ka! Ny volombavany tsara lamina, malefadefaka ery, mampite hanafosafo. Tena mivoaka tsara ny fehiben'ny volovoloina miaraka amin'iny short keliny iny. Andray! Tena adala aky ndry ry Dorothée tsy nanaiky an'ity ka. Io ary e! Mazotoa! Oay! Toa sakafo be izy izany! Reto ve ho laniko ry Bruno a? Ee, ento mody ny ambiny rehefa tsy laninao e! Henan'akoho natao saosy io dia io misy vary amin'ny voany io hihinananao azy. Mety tsy mahazatra anao fa io ny sakafonay ato e! Tena sakafo karana ka! Be hanitra isan-karazany. Fa Bruno ity ve aloha metisy sa tena karana e? Metisy ka! Ny mamako no karana. Dia bandy be karana endrika be takan'io se dia maninona no manao komôsimôsy rehefa any ivelany? Ka tsy tiako le mizesta be re e! Humm! Tena mahatamana ry se ny ato ka! Trano ngeza be ity dia tsy mba misy vehivavy mba hikarakara azy. Ka tsy misy re e! Dia voatery za ihany no mikarakara azy. Ka tsy maninona ange raha mba karakaraiko e! Mampalahelo ahy hoe enao lehilahy kara be ato. Antsoy fotsiny aho rehefa misy itadiavanao ahy. Ity ny laharako. Eny ary e! Ao fa ho antsoiko ndry. Misaotra be dia be ry Bruno a! Ah! Tena voky aho fa hangata-dalana kely amin'izay aloha. Andraso kely aloha e! Afaka manontany an-dry ve aho? Alefaso fa vonona ny hamaly anao aho. I Anastasie tokoa ve hoa tsy mbola manana olon-tiana e? Efa hoe tsy manana aho fa Bruno kosa izany. Za koa tsy manana. Ary sao dia afaka mifameno ary tsika e? Mifameno? Rehefa tsy anjara ve ny anay sy Dorothée maninona raha ampanjariana ny amintsika roa? Tonga dia valiako eto ve sa hum sao dia ataony ho potika be loatra amin'io aho fa aleo ampifilafilaina kely. Hum tsy nahatsamboka be amiko izany ry Bruno a! Aleo dinihiko tsara aloha. Zay fa andeha hody aho sao tratra hariva aty ka. Ay, ndao ara fa ateriko eny am-bavahady ndry e! Sady haka an'ilay ravim-boasary tadiavin-dry tsika. Miantso anao aho rahariva a! Ay tokoa moa! Ie. Saika hadinoko marina mafy. Papa ô! Aona? Za papa mba mila vola a! Vola atao ina ahavitana an'ina? Ka hitanao. Efa fisain'olona eraky ny tanàna hoe mba anarany hono manambady sinoa nefa tsy mahakarakara tena. Dia mba mila vola kely aho fa te hanao manjamanja. Ah, malina zany, malina zany. Anao mila manao manjamanja tsala. Ah zay ty no tamana tsala. Ohatrina vola ilainao? Un million fotsiny e! Ah, tolana zany, tolana. Ameko anao avy eo fa za mbola toly falelaka. Ao ary ataoko massage kely aloha papa e! Ao miarena tsara. Sady mangididy lamosiko. Mangididy ny lamosin'i papa? Ao ary fa kokoriko izany lamosinao izany raha havako a! Sao? Ah, tena tsara be an! Ato kely, ato kelikely a! Tohizo foana Jenny a! Ah, zay! Tena tsara, tena tsara. Tena efa lamosin'antitra izy izany. Mihorokorona be ny hodi-damosiny. F'izy kosa aloha tsy misy tsikoko a! Tena sambatra be akia fa tojo an'ilay tiako sy tia ahy. Raha tsy izany ve aritra ohatran'izao ny fiarahantsika? Fa elah ty tena fetsy an! Dry? Fa fetsy ahoana? Maninona izao elah taloha tsy mikata be nefa rehefa miaraka tsika dia mikata be ohatr'izao elah? Ka misy zavatra tiako hatongavana ange akia tamin'ireny e! Tsy azoko. Zao e! Amin'iny paozy môsimôsy iny no ijereko hoe iza no tena tia ahy. Mba ahaizako hoe vola sa fitiavana no tena itiavany ahy sa inona? Andray! Mba lalina koa izany e! Eny e! Marina izany. Fa tena fitiavana ange no iarahako amin'lah e! Dry! Fa tsy Dorothée ve iny miditra iny? Aiza? Iny e! Fa iny izany le sinoa lazainy izany e? Ie. Hum! Ary nihaingo be kiala an! Manao ahoana nareo? Ah! Salut Bruno! Salama tsara akia a! Mipetrapetraha fa hampatsiaka anie ity latabatra ity e! Salama, inona vaovao? Zao faly mahita anareo zao e! Inona lesy papa no antsika? Izy roa reto mantsy toa efa nahazo daholo ko! Ah, ze mety anao dia mety amiko ko! Ampitovio ary e! Dia inona hono akia ny vaovao elaela tsy hita izay a? Fa taiza foana nareo e? Nandeha nanao vacances kely tany amorontsiraka tany akia. Hum dia tsy heno eny intsony a! Iray volana angamba izay e? Ie, mpanampiadana an'i Dorothée e! Ary efa mahay miteny tsara ange Lim izany e! Tsy ela mahay an! Hatrizay, tereko mianatra miteny foana io isaky ny hariva ka! Farany nahay ihany, efa tsy manao dolonte intsony. Hay efa iny sakafo tonga. Ouais, andraso aloha asiana fifankafantarana kely e. Izy ireto ny Bruno a, izy no ramosehako amin'izao. An? Tena marina ve? Miaraka ve nareo? Eny akia. Efa amam-bolana maromaro izay. Ah, faly mahafantatra anao Bruno. Dia izy kosa ry Bruno ny Lim, vadin'i Dorothée. Ie, za koa torak'izany. O ry kiala a! Mba ampio kely aho aloha. Amin'inona? Mbola misy bala iray ve any amin-dry? Ny ato efa feno daholo ko. Fa ity sachet kelikely iray ity izao sisa. Omeo aty asiako an'ireto hena be ireto. Ty ary e! Dia ampiresao kely aloha izy roa sao dia mahatsikaritra. Fa tena miaraka tokoa ve ndry sy Bruno ty e? Ie, efa elaela an! Humm. Ary aika izy iny mba mihaingo be ohatran'iny ihany e! Na za koa aza ange kia gaga be nahita azy e! Tany an-tranony aho tamin'izay an! Fa vatana re izao ka vatana! Tena amin'ilay itiavako azy mihitsy kia! Ny tratrany nofosana tsara, ny volombavany mampite hilalao foana. Ela ny ela ka nahazo karana ihany aho. Sambatra akia ndry. Fahasambarana tsy roa aman-tany akia! Isaky ny sabotsy tsy tapaka izay mandeha mitsangatsangana foana. Humm. Tsapako nidi-kizo ihany akia niditra tamin'ny lim ka. Fa ahoana e? Pff. Tsy mba mahatsapa tena manome vola akia izy raha tsy angatahana. Tao aorian'ny nahatongavanay avy nanao vacances iny akia izy vao mba manome vola zany a! Inona no maharatsy an'izany? Ka tokony tonga dia manome ahy foana izy hatramin'izay e! Eny e, fa ity no tena hitako olana. Hum, Ndeha ho any Chine hono izy amin'iny volana ambony iny dia afaka 3 volana vao miverina. Izany ve? Hum. Dia ahoana? Ka efa manomboka tamana ve kia dia handeha ingahy rainy? Dia iza indray no hampiadana ahy eo? Ilay amour à distance koa tsy azo itokisana loatra. Ary manina akia raha manaraka azy a? Ka tsy mety izy e! Dia rehefa miverina hono izy atao ny mariazinay. Hay kosako, mba zay ahay. Hum! Mahandrasa kely ry anona a! Efa kely sisa izany! Ka tsy amin'izany loatra ange ny manahirana ahy e! Fa le tsy hisy namana. Bruno saika ataoko namana ity efa lasa andriaka io. Ny ahy aloha milamina e! Fa aza alefa lavitra ny saina ry kala a! Ny vola hoa jerena. Efa tsy dia vola loatra tsony no jereko hoa fa za efa tena latsa-paka aminy. Hangina irery aho zao rehefa lasa izy. Tokony mba manana deuxième bureau koa nge ndry e! Misy ilana azy ihany ange ireny na dia tsy haharitra ela be aza e! Bebe ô! Za zany noana. Noana? Ary ianao noana lava? Ka efa fombako io noana lava io ko. Efa miezaka miala ange aho fa tsy afaka e. Jereo ange iretsy kôpôzy iretsy e. Mijerijery be. Ireo mofo akondro ireo koa aza tena mangata-maso be ihany mihitsy ko. Eo moa lesy mba hividiano ah. Ndao ary e. Misaotra. Mba anaovy composé roa nge e. Aza asiana lasary ny iray a. Dia asio ron-dasopy azafady. Fa maninona akia no tsy asiana lasary e? Ka makadilo nify be ko. Mora madilo be mantsy ny nifiko. Mazotoa dada a. Humm mazotoa. Dia tena tsy namelà ndry raha tsy mihinana composé ndry ka. Jereo nefa ny takolaka raha tsy efa bolangina be ery. Vokatry ny fihinanana composé sy mofo akondro ki io a. Hitako tena miaina be aho rehefa tsy mihinana an'ireo. Zany e? Vao no hay e. Aiza hoa Dorothée izay no elaela tsy hita e? Nga tsy henonao hoe lasa any Chine le sinoa? Izy irery nao dia ao izy ka mivoaka ny trano ao. Malahelo an'i Lim e! Tsy nampoiziko hoe iny sinoa iny no miaraka aminy a! Na za koa azako. Fa tsy lanao angaha io ron-dasopinao io? Eto aty ho amiko e! Mba ampio composé roa ange azafady e! Dia mofo laisoa 10. Eh eh, aza mba tendan-kanina tahaka an'io moa ry Anastasie a! Io izao tsy laninao akory dia simba fotsiny. Tsy misy an'izany simbasimbanao izany io lesy papa a! Efa nitondra sachet nge aho e! Atao izay tsy lany dia entina mody. Fa inona koa ki ity malazolazo ohatran'ny ravim-boatavo maina an'ny andro ity a? Malahelo an'i Lima akia. Dry. Tsy mba zaran-dry aza ve ki izy lasa? Mba misy hanaovana an'izay tian-dry atao? Inona akory izay tiako atao io? Mba mihodinkodina any retsy a! Mba libre zao ndry fa tsy eo le be antitra iny. Eny e, ny zavatra atao ange misy fa ny vola koa no tsy ampy e! F'efa hoe lasa kahidy be ho any ndry. Fa kahidy ahoana e? Tsy mila mirobaroba tsony hono fa hanomana fety be dia sao dia tsy ampy eo ny vola. Hitako ndry ny tsy hitahita ny voaboaka tsony ko. Na ny vola napetrany tamiko aza ange akia tsy tsiana be e! Ndre mandeha isam-bolana hoy izy zay vao mandefa izy mandra-pahatongany. Dia le hoe harenan'ireto izany ngamba no mbola hieretako eto e! Ah! Mila miaritra kely vao mba tafita e! Aza kivikivy akia Madame Linchong a! Tena nanenina ihany akia nampifilafila an-dRabiriaka a! Tahak'izay mba efa niadam-pinaritra ohatran-dry io. Humm tsy misy an'izany akia a! Mety tena tsy anjara tokoa ny anareo. Courage foana akia a! Marina ihany ny tenin-dry hoe tokony nanana deuxième bureau a! Sitranay mba natao pneu de secours. Dia rahampitso indray izany akia. Misaotra tamin'ny fanampiana. Hay, indry aza akia no isaorako ry Anastasia a! Rahampitso tsika andeha hividy an'ilay peratray an! Dia tonga dia mba manararaotra mijery ny anareo sy Lima ihany koa. Eny akia. Satriko aza mba atao mariazy miara-mizotra tsika nefa moa za zany ity mbola miandry an'i Lima-ko. Dia omano koa akia ilay akanjo a! Ndry manko ny vavolombelona amin'io. Eny ho'a. Ary ndao ndry mody sao hariva fa za nge efa akaikin'ny tranonay e. Veloma ary e. Oay, andraso fa misy saika adinoko. Misy inona indray? Reto akia misy goûter ho an-dry a. Voanjo sy sambosa dia mofo akondro. Fa taiza akia ireto? Eii, mbola nandehandeha nge izay sy Bruno e. Nitety gargotte dia mba mivatsy kely akia. Zay akia vao tena veloma a. Ah! Raha niaraka tamin'i Bruno aho izao dia sady nahazo karana no nahazo vady tsara. Eish! Aleo mba mijanonjanona kely ety fa inona moa no mahamaika ahy hody. Haka toerana kely eto aho aloha. Manahoana ianao madama a? Manahoana? Dorothée ianao e? Fa inona kay ny anao izay e? Tonga haka anao aho e! Fa haka ho aiza? Hody e! Hody any amin'ny ray. Aza mba manany any ry anona a! Sao dia tsy fantatro ary ianao fa mitady hikaoty ahy. Tandremo f'efa manambady ny aty a! Samy amin'ny manahirana azy ny olona e! Fa manao ny asako aho dia izay. Ndao fantara fa tsy ianao irery nge no olona alaiko akory e! Fa iza marina kay ianao ity e? Ohatry ny hafahafa be mantsy. Za ve? Haka matatra kely ary e! Shh! Aza manadala ry ty a! Lasa miala any fa hetsoko fokonolona eo fa lazaiko fa mpanolana eo fa hein! Ka zao ary e! Inona ary zany eo? Mandeha ianao mitady ahy. Mipetraka ianao miandry ahy. Asa! Rafahafatesana ry kala a! Fa rafahafatesana ahoana? Zany e! Tonga haka anao fa lany daty androany hariva ianao ry Dorothée a! Hein! Ty! Soniavy ny taratasinao mba hanamarinana fa nandalo teto aminao aho. Inona? Za tsy hanao sonia. Aiza koa no ahaizako an'io hoe izany lazainao izany tokoa na fisolokiana ahy tsotra izao? Hum! Tsy manam-potoana holaniana aminao eto aho fa soniavy ity dia ndao fa tara a! Ao mba mipetraha kely aloha e! Dia ndreto misy mofo akondro sao dia hihinana se! Tsy mila an'ireo aho fa ianao no ilaiko e! Efa ho faty androany ange ianao e! Fa izy ity moa izany tsy misy fampahafantarana sy filazana mialoha fa tonga dia tapotapohana ohatry ny poa-baratra ohatr'izao? Raha fahafatesana ramatoa ity tsy mampilaza izany a! Manapoka foana! Ary vitsy dia vitsy ny olona azoko ilazana mialoha. Fa angaha moa dia tsy mba misy azo ifanarahana izy ity e? Tsy mifanaraka na amin'iza na amin'iza aho e! Za ange mbola be programa be rapitso e! Sao dia mba azo ahemotra kely na ohatra hoe miverina ianao amin'ny fotoana mahamety azy. Ary ohatran'ny manany any ange ianao izany e! Sady za koa mbola hanao mariazy afaka iray volana. No sady mbola misy zavatra kendreko koa nge e! Vita izay rehetrarehetra izay vao malalaka tsara aho. Azonao alaina amin'izay. Humm! Manantena ny harem-ben'i Lim moa ianao io? Humm! Horakoraka fotsiny ianao fa any teny farany e! Rehefa tonga tsy misy afaka mandà fa tsy maintsy manaraka ahy. Andao fa lera e! Maninona tokoa moa raha i Lim no alainao aloha e? Rehefa vita soratra izay ohatra, Iza dia efa antitra be no efa tokony ho faty? Mba ampifamadihana kely ny anjaranay. Diso hevitra ianao ry Dorothée a! Ianao no nialoha lalana azy. Fa tena marina ve izany e? Ianao angaha efa nahita fahafatesana misangisangy e? Dia tena izay mihitsy ve no tena marina? Za nefa efa mba nanantena hoe hanambady papa sôsy nefa dia za ndray zany no maty alohany. Mbola misy dikany ve ny fiainana? Mbola misy dikany foana ny fiainana e! Fa ny anao no tapitra eo. Raha fahafatesana kosa rangaha migafy a! Mba mangataka ary aho mba hanatrika ny mariazin'i Anastasie fotsiny rehefa izay e! Fa ianao ve tsy mahazo teny gasy e? Ndao fa lera ry Dorothée a! Inona moa izany no azoko atao eo raha izany no izy? Ndao ary ko! Ndao. Tsy hitanao fa mbola misy olona maro be eo alaiko androany mialoha amin'ny misasakalina. Mety any angamba izany no ahitako ny tena anjaram-pitiavako rehefa tsy nahita tety an-tany ihany aho. Efa tsy misy mpivadivady sy mpisipasipa izany intsony any ankoatra ry kala a! Mangina amin'izay akia fa tombon-dalana ny azy e. Mbola hifankahita aminy tsika indray andro any. Tena tsy foko ange izy iny e. Tena namako be mihitsy. Nefa misompatra izao fahafatesana izao. Maninona raha mba niandry kely e? Tsy misy olombelona tsy ho faty izany akia. Sady tsy misy olombelona afaka hanohatra ny rafahafatesana izany fa tsy maintsy ho lasany foana na ho ela na ho haingana. Malahelo azy aho izany. Tahak'izay izy mba niaraka taminao. Tsy azoko. Tsy dia fitiavana loatra ny niarahany tamin'i Lim e. Ny azo ny harenany sy ireo volany dia izay no antony tsy niarahany taminao. Nefa izao moa izy indray no lasa aloha. Ah, tena halako izao projet anay tsy tanteraka izao ka. Ee, mangina re fa tsy anjara ny anay matoa tsy raikitra e. Tiako ianao ary mety efa izao angamba ny lahatra dia ekena. Noho ianao izao no tsy nantronako ny mariazin'i Anastasie sy tsy nahatanteraka ny ahy koa. Tena manatao foana mihitsy ianao ity. Inona akia no idirako? Ny ahy ange ny asako no nataoko e! Samy deba amin'ny asany io e! Sady ndana ry anona miditra fa tsy mivoaboaka aty ivelany aty a! Fa mba hamarino tsara aloha hoe lesy fa sao dia tsy Dorothée za fa tokony hoe Dorothée hafa a! Satria manko a, misy Dorothée iray izay koa eny Ambodikely, somary boribory volo izay izy. Sao dia mba mitonantonam-poana aty aho? Tenenao ka! Io e! Io jereo fa sarinao ty anaty lisitra ity. Tahaka izay mba niaraka tamin'i Bruno ihany dia mba niadana na dia tsy haharitra aza. Toa an-kiala Anastasie iny any daholo izao ny fahasambarana rehetra any. Za aty sady tsy vadiny, tsy namana, no tsinontsinona. Aza mimenomenona ao fa tsy hampiverina anao any akory izany e. Dia tena za mihitsy ve maty alohan'i Lim e? Dia izay izany fa inona intsony moa no azoko atao eo? Aleo handry am-piadanana aty sady miandriandry an-dry Lim sy ry Anastasie ho tonga aty izany ko. Fa rahoviana marina moa izany ry zareo no ho tonga aty e? Afaka 30 taona any ho any. Izay fa avelako eo ianao sy mimenomenona ao fa hanao ny asako aho e. Natolotry ny Aceem Radio anareo teo. Lasa aloha. Tantara indray miseho, nosoratan'i Iva Junior. Hovelomin'i Sofaniry sy i Nanja. Miaraka amin'ny Zoma amin'i Rina, Faly, Christophe Rabearimanana. Mandray feo sy manatontosa, Nanja Razafindrakoto. Mandrindra ara-teknika, Mamy Arivony.